Vatsim-pitahiana, vatsim-pitahiana ho anao anio. Anio indray dia ny teny ao amin'ny Petera voalohany, toko fahatelo ka ny andininy fahafolo ka hatramin'ny faha-11 no vatsim-pitahiana ho ahy sy ho anao. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa na iza na iza maniry fiainana sy ta hahita andro soa, aoka izy hiaro ny lelany amin'ny ratsy ary ny molony mba tsy hiteny fitaka. Ary aoka izy hiala amin'ny ratsy ka hanao soa, aoka izy hitady fihavanana sy hanaraka azy. Amen. Vavaka isika ry havako. Ry Andriamanitra Rainay, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo, Rainay izay manome fiainana ho anay, manome andro soa ho anay, ary mampianatra anay ny fitondrana tena tsara araka Anao Andriamanitra. Tsaroanay tokoa fa ny vavanay dia matetika miteniteny foana, matetika izay no manambara fa ny teny tsy nahy kanefa dia efa namarinin'ny teninao hoe ny teny maro tsy mba ilaozan'ota. Ifonanay aminao izay mety teny tsy araka ny sitraponao voalazan'ny vavanay, na nanafintohana ny namanay sy izay nanodidina anay. Fafao izany ary sasao amin'ny rasoinao teo ambonin'ny hazo fijaliana, mba tsy ho tsarovana intsony izay teny retraretra na vava tsy ambina lazainay. Fa apetraho am-bavanay kosa ny teny fahendrena, ny tenin'ny fahalalana, ny tenin'ny fahazavan-tsaina araka an'Andriamanitra, mba ho mpanompo mahatoky hatramin'ny fahafatesan'izay ka ho tafaorina tsara eo ambanin'ny fahasoavanao. Misaotra Jesosy ny voninahitra dia Anao rery ihany hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay mandrakizay Amen.